Ry Andriamanitra rainay tsara indrindra. Ankehitriny izahay dia tafavory eto amin'ny anaranao satria zava-dehibe no hatrehanay eto. Dia ny amin'nao izay nantsoinao tamin'ny anarana fody amin'ny voninahitra eo anatrehanao. Dia misaotra Tompo satria ianao nanome anay azy mba afaka niara-ny aminay tena tian'ny vady aman-janaka, ny fianakaviana, ny fiangonana, ny fiarahamonina, ny firenena ihany koa. Misotranao izay ny amin'ny tantananao ny fiainany tsirairay avy ary mankasitraka an'izany izahay satria ianao mpadahatra fa izahay no alahatra. Dia misaotra ny antonany ity satria tonga eto izahay izay manatrika ankehitriny satria ianao koa dia manatrika anay. Ankehitriny dia tanteraka ny tenin'ny Joba nanao hoe fa nitanjaka ny aviana ary nitanjaka koa ny firenena. Ianao no manome ary ianao koa manaisitra. Zao dia natsapa izany Tompo ary ny tenin'izany ary dia tsapay koa ny fahamarinan'izany ankehitriny. Hoy any aminao tokoa ny mpanompo ary fantatray hoe araka ny teny izay efa nisafidiana dia vita ny adiny, efa niady tsara izy dia manana ny satroboninahitra ny fiainana. Eo aminay sisa velona rehefa Tompo amin'ny fiain'ity dia mamangany tsirairay avy koa ianao mba hananana fandinihan-tena hoe raha tonga tokoa fotoana toy izao anay iray avy ho any amin'iza tokoa moa izahay. Tsy matoky Tompo fa izahay reto dia anisan'ny rehefa natsoinao ihany koa dia manana fiainana anao. Ho any amin'iza moa izahay fa ianao ihany manana ny tenana ary mandray anay tsy mizatavan'olona. Trofena tokony fotoana rehetra eto ary aoka tena hoe feno ny fanao masina mety tsirairay avy ary tena hatsiaro ny fanatrehanao fa ianao no afaka manome ny fampiononana feno ho an'ny tsirairay avy. Ianao no mamafa ny ranomasy rehetra, ianao no manome ny fitahiana sy ny fahasoavana ihany koa. Dia ny teny izay ho ambara amin'ny tsirairay avy amin'ny alalan'ny mpanomponao dia aoka tena hifirery-tanjaka sy fahasalamana ho an'ny tsirairay avy. Dia atrofena Tompo ny fotoana rehetra ho voninahitra rehetra. Misaotra Tompo. Amen. Saotrika anankiray aiza fety? Saotrika anankiray aiza fety?
andro avantsaka teto ny manao hoe ny vovoka iverina amin'ny vovoka fa ny fanahy izy Andriamanitra kosa iverina amin'izay mpanao azy dia azo antoka izany tsy mandainga Andriamanitra koa izany ny orena tsara azy anao fa fantatrareo fa tsy foatsy koa ny fikelezanareo hainao amin'ny tompo fa raha mbola misy koa ny farany dia tsy foana ny fanantenana ho anareo fianakaviana manokana izany tsara miady tsara izy ombavaka izy lahatra ny filazany tsara izy mivovoka anaterina taty eny tsy afaka manao ninona tsony aty ambonin'ny tany tsy afaka manao soa tsy afaka manao ratsy tsy afaka maninonina intsony izy ary tapitra tsy eo ny fiaina manontolo na ny fitiavany na ny fankalany ny fialonana tsy misy intsony zany fa ontoe evalasa ny zavatra taloha izany mahirezanareo fa ny akaikin'Andriamanitra ny tenenina hoe eno mahatsara tan'Andriamanitra nahitra amintsika rehetra ny tompo ndea rehetra agnantsika rehetra tompo sodrano vita ny sodrano mandray fitenenana nahitanak''Andriamanitra zay voavadiny amin'izany tagnantsika rehetra tompoka raisina sodrano za tonga aminareo amin'izay tompo Andriamanitra fanantenanany hameno nareo amin'ny fifaliana sy ny fiadana tsy nino fonareo hitombonareo amin'ny fanantenana ny ero fanenana mahatoky izy ny antsonareo izy no miteraka anareo amin'ny tsara rehetra matsika mombana amen n'Andriamanitra amin'ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray ny Zanaka Fanahy Masina afaka hitondra fitenenana saingy nizay moa ireo olona tsy mba hita matsaka ny vovotsy eto manika ary ny rainy sy ny zokiolona kosa dia mitoetra miamboninahitra ko miala tsiny aminareo ray aman-dreny mahazanaka miala tsiny aminareo zoko mahazandry ahiteny eo anatrehan'izao voina izay miantra izao efa fantatsika loatra ny fodimandrin'ny rakotony aina Emile Pascal fantareo ny alalin'ny alahelo tsy zoviana aminareo izany atao hoe taim-pianakaviana nandony ankohonana izany mafy tokoa raha mafy mangidy tokoa raha mangidy mafaitra tokoa raha mafaitra teo anatrehan'ireny rehetra ireny azy dia ny tenindreo akangasisana namorana rehefa ropakasisany hotazana dia ireo tapaporona sisa tsy mahay ny velona fanaovany maty sitaka indrindra le retsy telona indrindra le retsy mamy indrindra le retsy le beka tsy azo atelo tokoa ianareo satria fantatra tokoa hoe mamary misy ny faikany aloha mamy ny tantely misy ny otanao arina fa ny zavatra nataonareo e mitsoaran-javatra dia fantatra indrindra fa tonga teo amin'ny sofaratapo satria nahoana fomba fahavelon'ny dadatoan'olona ka nria teo amin'izany kianjany fahasalamana izany izy dia maro taminareo no manatanteraka ilay indrena malagasy manao hoe izay mitsiditsidika tika zay mahavangivangy ty kava dia naparary azy satria nitafinofika nety marary olanitra mety olena nandetany mety hosolafaka ny atramon'izay fialanenina farany ny tamperahana tany betsaka taminareo no tsy nampahery vina iray manontolo
Zany fanaterana azy zany na tsapa risy lahatra tanteraka ny vady zay navelany fa tsy mpitondra tena tsy irery satria manana anareo rahalahy rahavavy anada ahafahana mizara izay tsy zaka na tsapa irenranany fa tsy kamboty satria misy anareo ahafahana miantampo afaka mamoro hevitra afaka apetaka indray eo andro fiankina ary mahatsapa ny fianakaviana iray mitolo fa tsy misy mifahadanganana tena andao aza hitatatomily fa mbola indreo ianareo mijoro ifameno ifanotrona trany ka raha tatomily toy ny akondro efa namoa izy efa lasa kono ndraiky ny sisa moranjezika nampitondra fitenenana ireto fianakaviana manontolo retony hoe izay tsy vitany datamily izay tsy totosany dia ataona isa vikinalina aleo matevina tozay manify atao sala mitefefilo atao sala vikinalina aleo lasandao zay latsakakady ary atao sala mifefilo aleo mate toy izay manify teninona moa zany leona fihavana fizarana tsikitsiky fambolena fankatiavana amin'ny alalan'ny firaisatina dia ny hoe zay mahavangivangy tekava satria iza fambolena fihavana zay ombay mitsipiny ombay mitady fahatendro mitao fa tsy mety amin'ny lokomena amin'ny tovavy ny filaza azy ankehitriny fa hoe ny fiteny malagasy manao hoe sola tiarana eto amin'ny saina tsy ampy ka atao pasana vo ivanondana ko de ny mbola velile alao ny fihavanana avy ny firaisankina satria izay ny nataony dadanivy ankehitriny ary vitany azy tsy atona ny varavasana izasenao apetaka amin'ny hoe ika mbola men'andriamanitra tombonandro tompahaveloma ena sy iriary eto amin'ity tany ety midika fa misy ny akity maro ny aty de mbola hosahanina eo ny hevon'ireo mpiara mitovy amintsika aza miamboa ty tompoko mba ohatra maefa sy ambo mahavita tokoa ny eo isika rehetra eo anatrehan'izany etona ho famarana anazy tsy de avahana fisorana nao amin'ny betsaka kory ire mipetraka amin'ny hoe mikarakara ny famoana sy iantoko koa ny fanidina azy tampo an'izao varavaram-bato izao de re mpiadiny fasana apetraka moa mpiady fasana fa efa mivoatra ara fomba mampanao izy ka raha sitaka am'izay solotena avy an'iny hoe mikarakarany fiadinany fasana izay indrindra eto tanàna zany de da misy solontsavony avy amin'ny fianakaviana ary anareo fa misom-bovoka ianareo ary solonenaka fa tanana ianareo misy diatenina mpanakantorety napetraky izay taranaka avy amin'ny dadamily zay manao hoe misy ka olona fotoana voninkazo misy fotoana mamololona misy fotoana mety maso pararety ny andro azo anao vantsoa izy fa mandalo izao fihinana izao famarana tampiraka toan'izao satria ny any datamily no vita micro efa milaza hoe tokony efa hijanona ny fitenenako dia isika andeha ody hitanjozotra amonjy andeo apetsandrakeny any avony ankonana ny fianina ny fiarahamonina ary ny firenena de fitaky izy nakavy reto indritra ny mba hifandray tanana amintsika rehetra tanana kavanana ho marikilay fitiavana amin'ny tranam-pivanana de hijoro etsy amin'ny mazazava etsy ireto fapatroana sisa tsy may filovany maty ireto mba hoanantsika tanana mitanjotra manaraka n'izay trano eva manaraka io sy vitantsika eo ihany zay ao anatin'le atao fampizarana tsy de nianika voko fa voninahitra fanomezana tsy vitiny de miara-ny tsako misy rony de miara-ny sotro fa sisy de mitsako tsy misy satria voalohany misy tompoko faharoa misotra iny tompoko fahatelo misotra indrindra tompoko de ianareo ela velona ny tena fotso faty-aingana de aza maty raha tsy tonga ny daty mba hifanatrany isika menakavy eto amin'ity tany fandalovana ity miangavinareo ampanajana tompoko mba hitsangana mialoha isy ny olona tanana hitanjotra mahany amin'ny toerana izay hitodina de tonga fasoany etona tsy horepirepen'ny satana fa ho tantanany madama teratytsy ny loka kanadana soratra ko
matodiny trafonao ireny lalanao sy famarinanao tinojereko fanaleko dinikibio futuruturu ranomaso pibaluzana miti mibabuka minao tubuo satinani faniniti toetra iwakakinao matodiny trafonao miray toko tsy mahafony zanaka faizay nopany asirayo ranomaso pibaluzana miti ibabuka minao tubuo satinani vaniniti toetra iwakakinao matodiny trafonao futuruturu ranomaso pibaluzana miti mibabuka minao tubuo satinani faniniti toetra iwakakinao matodiny trafonao faniniti toetra iwakakinao matodiny trafonao Simampahori ai mansulu mandiana ikurina difanai benundenuna enitiana yakori lalamali mitudani lalatamba difaniana Jehovah Lupiasi Zibamisi Zaimambahuri Ai Mansulu Kanunai na Musuturi Nifanaisi Ubenumisi Niasaisi Zibamaturi Lalamani Mitundani Zibufu Fasanaza ziutaza zikitsoni ziatauta minuza zikamiazunai zurakazunitunzani ziniteinyanyamboni numanulutanitunginifanafanaiku Rajehovah Lupiasi Zibamisi Zaimambahuri Ai Mansulu Kanunai na Musuturi Nifanaisi Ubenumisi Niasayesi
maturi lalamani mitundani tsiufuitu Supahabanu Bilatabatu velale ni Ilu fenuani Sepanamu kusanyai Safulunu kakanteni Nikapoka kunabwani ni Fahaswavana nusisa apakayani Rajewoba nubiasi Zibamisi zemapauri Haiman sumua Tanunai na husu tuni Nipanaiso umenunizi Niasaizi zimamaturi Nanda mari mitundani timufu Nenda kinitani Nami kuna fenua Nungulamba hirako Fana Ani nyandu bifani Natimutani Rajewoba Nubiasi Zibatisi Zemapauri Nipanaisa ubendulizi Niasaizi zimamaturi Lalamari mitundani timufuitu
vavako ifanoko anao fa tsy ho voavaliko izay natolotrao ny fitiavana natolotrao ka raiso tompo ekeo resy amzakao ny fiainako ho voninahitra Fijalina niaretanao tao Kalvari niaretanao pamojiko nolaneonao fa tinao ity mpanuty zay tsy mendrika anao akority ka aleoloana vaozako ifanoko anao fa tsy ho voavaliko izay natolotrao ny fitiavana natolotrao ka raiso tompo ekeo resy amzakao ny fiainako ho voninahitra Nukitsuni nifitiavana natolotrao nifitiavana natolotrao eniritumpu ity izao izako apabonao favolonao anao nisitraka ka aleloana vaozako ifanoko anao fa tsy ho voavaliko izay natolotrao ny fitiavana natolotrao ka raiso tompo ekeo resy amzakao ny fiainako ho voninahitra Irai nifu, irai nilu
tireale fa anecitena ege lifiainana anilanjai ditumpuirai panairai erai sanabuku rewasasu irai nifu irai nilu rayo naona muwe ratumbuka ani ete vijayana anilanjai ditumpu